Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hiatrika fiainam-baovao tanteraka ianao olon'i Kristy. Izay tena mino an'i Kristy dia hahiratra masom-panahiny ka hanara-dia Azy manomboka eo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsara Marka toko fahafolo andininy faha-52 amin'ny anaran'i Jesoa hoe. Ary hoy Jesosy taminy, Mandehana ianao, ny finoanao no efa namonjy anao. Dia nahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an'i Jesosy teny an-dalana izy. Ary hiaiky fa avy aminy ilay fanjakana avo indrindra, araka ny ao amin'ny Marka toko faha-11 andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe. Hotahina anie ny fanjakana izay avy, dia ny an'i Davida raintsika, Hosana any amin'ny avo indrindra. Matokia, sambatra ianao manana Azy e! Vavaka isika. Sambatra aho Jeso ô, manana Anao, Tompon'ny hery. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!